Miarahaba anao dia tonga soa manatrika mivantana amin'izao recrutement ana ministra eto amin'ny Babakotoland izao an, araka ny fahitanao azy tokoa dia manova ministra ny tena activité principale anay tao anatin'ity mandat ity. Izay kosa aloha efa nampiomana e! Hoe ny zavatra tsy hitanao tao anatin'ny 50 taona ho asehonay anao ao anatin'ny 5 taona. Amin'ity indray mitoraka ity dia za manokana dia ho sarotiny dia ho sarotiny amin'ny sélection ny ministra izay ho apetrako ao amin'ny gouvernementa ary tsy somonga ho tsongolohako hatrany amin'ny farany mihitsiny ny dossier tsirairay avy, izany hoe izay mipetraka eo izany dia efa voadiniko ara-dalàna. Ka hanombohantsika anazy ary dia iangaviako am-panajana ianareo izay manana diploma fosika hivadika ato amin'ny ankavanako ato, ianareo kosa manana diploma ara-dalàna dia mankato amin'ny ankaviako ato, somary vitsivitsy nareo sady toa tsy mba misy mpianatra Ankatso mihitsy ny vitsivitsy kely, noho izany dia ho akatontsika any io demi-tonneau io na avadintsika fanasan-damba fa tsy mahalasa lavitra akory mandany volam-panjakana. Raha manendry vola moa i Alix Richard dia ho amentsika anazy io atao amin'ny birao. Fa manahirana be le hamerina handoko an'le birao ery ananona ery. Dia elah na tsy manana diploma ara-dalàna ary elah makato amin'ny diploma ara-dalàna ato elah fa ilaiko amin'ny transport io bokobokona mahay manenjika embouteillage io. Manomboka eto dia ho sarotra dia ho sarotra ny selection ka noho izany fenoy tsara ny feuille anareo aoka tsy misy rature, nom, prénom, carrière envisagée, date de naissance, nom du père, profession, ny confession de foi anareo, inona ny plat préféré anareo, allergique ana gluten ve nareo sa tsy allergique, manarakarak'izay ny couleur préférée, couleur préférée reto dia fantako fa bleu satria tamin'ny herintaona tamin'le anina iny ndry le nahitsikitsihana ilay nanaovana ilay vatapaty sur mesure fa tsika moa rehefa hanabotry vahoaka tsy problème zany na mpifahavalo ary tsika fa tsika koa moa zany mody hoe vazaha mody miady fa rehefa haka ny volam-bahoaka tsika afaka miara-miasa ihany. Arakarak'izay dia fenoy hoe aiza nareo no milevina, aiza ny fasan-drazanareo, aiza ny ambanivohitra anareo, fa na manokana ny ambanivohitra koa dia eo amin'ny 13 mai teo no nametsifetseko vahoaka manatapitrisany ary mbola eo nametsifetseko vahoaka manatapitrisany. Mba efa nasiako piscine kosany aloha zany dia mba afaka maka sary miaraka amin'ny Père Noël nareo rehefa krismasy e, merci ki. Dia ndry tsy mila mameno dossier intsony ndry fa feuille blanche atery fa ndry efa lany d'office ndry mila mihinana chips bama miaraka amiko hatramin'ny 1 maraina sady ndry na fahavalom-pirenena ary tsy afaka miala fa efa contrat niarahana tamin'ny Pierre Bleu moa zany io dia eo tsika zany mifampitady eto aloha. Ary ny important indrindra dia ny hoe mba manana dossier maloto ve ianareo satria tsy lany ato anatin'ity fitondrana ity raha tsy manana dossier maloto sao dia eritreritra hoe olona vierge be no tafiditra ato. Tsy maintsy manana dossier maloto elah sao tonga dia lany koa elah dia avy eo elah afaka mody mametra-pialana zany fa hoe lany aloha zany elah mba afaka mizesizesy tany zanak'lahy hoe minisitra ray andro elah. Dia mila, ndry koa mety amiko ndry satria za zany andreo hoe mpikosoka kapila mangirana dia ndry zany mba manao hoe manambady mampirafy tsy manambady manambady. Dia rehefa sabotsy tsika rehefa tsy misy atao iny dia mba manao animation ana mariage zany tsika mba hamenoantsika ny kitapom-bolam-panjakana. Dia zay ngambany ho amin'ny androany tohizantsika manaraka ny sélection ana ministre.